Fantatrao ve fa teto Madagasikara dia nisy mpanjaka sahy nivarotra ambongadina ny firenena iray manontolo tamin'ny frantsay? Henoy ary ny tantaran'i Radama faharoa sy ny satan'i Lambert na ny charte de Lambert. Teraka tamin'ny 23 septambra 1829 tao amin'ny Rovan'Antananarivo, zanak'i Radama voalohany sy mpanjakavavy Ranavalona voalohany raha araky ny tantara ofisialy izy. Voataritarik'ireo namany fony mbola zaza antsoina hoe Menamaso ny tenany, ka lasa nitsiriritra fivoarana ara-teknolojika sy moderina. Tamin'ny taona 1861 i Radama faharoa no niakatra teo amin'ny seza fiandrianany ary naniry ny hanavao ny fanjakany. Saingy nisy fampanantenana antsokosoko nosoniaviny tany am-piandohan'ny taona 1855 fony izy mbola Printsy Rakoto. Izay ilay antsoina hoe Satan'i Lambert na Charte de Lambert, izay fifanarahana manome tombontsoa tsy roa aman-tany an'i Joseph François Lambert, zo manokana amin'ny fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany rehetra manerana ny Nosy. Famongorana ny ala, navela nanangana orinasa manamboatra lalana, lakan-drano sy maro tsy voatanisa io teratany vahiny io. Tsy tahaka ny reniny, izay tsy nanana fahatokisana tamin'ny vahiny fa variana tamin'ny fampandrosoana maoderina ny tandrefana, i Radama faharoa. Idealista ary nankininy tanteraka tamin'io sata io ny hoavin'ny firenena. Afahany manangom-bola hanatanterahana ireo fanovana izay nikasainy. Ho an'ireo andriana sy hova dia fivadihana izany. Asam-panjakana, harena an-kibon'ny tany, eny fa na dia ny volam-panjakana aza dia nankinina tamin'ny vahiny. Ny tena loza dia nomena fahefana hanana tany ho azy manokana mandrakizay ny vazaha, izay mifanohitra tanteraka amin'ny fomban-drazana satria fampidraman-tany ihany no tokony ho azo atao ka rehefa maty ny vazaha dia averina amin'ny fanjakana ny tany. Vokany, roa taona monja ny faharetan'ny fitondran'i Radama faharoa. 12 Mey 1863 nony maraina ny andro dia niditra an-keriny tao amin'ny rovan'Antananarivo ny manamboninahitra. Mba tsy handatsahan-drà ny mpanjaka, izay fady tsy azo dikana, dia nosaromana lamba landy ny lohan'ny mpanjaka ary nokendaina ho faty. Nitalao i Rabodo, izay ho lasa Rasoherina aty aoriany mba hanajanonana izany fifofoana ain'ny mpanjaka izany fa tsy nisy niheno. Ny ampitson'iny dia nambara tamin'ny fomba ofisialy fa hoe namono tena ny mpanjaka. Fa misy kosa ny siosion-dresaka milaza fa tsy niamboho tamin'io fotoana io i Radama fa mbola niaina niafina tany amin'ny farihy Kinkony taty aoriana. Ny tantaran'i Radama faharoa dia mampianatra antsika fa na dia ilaina ny fandrosoana moderina fa ny hoavin'ny tanindrazana dia tsy azo ankinina tanteraka amin'ny vahiny satria Ny olon-drehetra dia samy mitady, samy mikatsaka ny tombotsoany samy irery daholo. Hita sy tsikaritra fa tsy nandray izany lesona izany ny fitondrana ankehitriny fa namerina tanteraka ny fahadisoana rehetra nataony Radama faharoa toy ny fivarotana ambongadiny ny tanindrazana ho an'ny vahiny, toy ny raharaha Base Toliara, ny fanomezana marché public rehetra ho an'ny orinasa vahiny fa indrindra ny fiankinan-doha tanteraka amin'ny banky iraisam-pirenena izay tsy mikatsaka afa-tsy ny tombotsoany samy irery daholo. Izay tsy mahay ny tantarany dia voaheloka hamerina foana ny fahadisoany. Ka ahoana ny hevitrao amin'izany? Mendrika fanafaizana tahaka an'izany ve ny fivarotana tanindrazana? Soraty ao amin'ny commentaire ny hevitrao ary aza adino ny mi-s'abonner fa indrindra ny manaparitaka ny horonantsary mba ho hitan'ny hafa. Misaotra nihaino hatramin'ny farany.